faly miarabantsika rehetra indray rakizy. Ary faly indrindra indray androany hanolotra tantara mahafinaritra sy mahavariana ho anao. Enoy tsara ary. Ilay mpanjaka tsy fantatra. Nanafika ny Angleterre ny Vikings efa fotoana ela izay. Namafy tahotra sy hotakotaka ireo tatsambo ratsy fanahy ireto. Doran'izy ireo ny trano sy ny fiangonana. Nisy fotoana fohy nandresy azy ireo ny mpanjaka Alfred. Kanefa resy any izy tamin'ny farany. Nanenjika azy ny fahavalony. Tsy maintsy nandao ny lampany izy sady nandositra. Nanova ny endriny ho toy ny mpirenireny izy ary niafina tany anaty ala. Ilay mpanjaka tsy misy mahafantatra. Vitsy ny olona no nahafantatra hoe iza marina izy. Ny iray tamin'ireo olona ireo dia ny mpiandriondry antsoina hoe Ulfric. Izy dia tsy hamadika ny mpanjaka mihitsy. Nasaina nandroso tao an-tranony izy. Saingy na ny vadiny aza tsy nalala hoe izy io vahiny io. Gaga ilay vehivavy fa nipetraka teo amin'ny latabatra foana ny vahinin'izy ireo ary tena lasa neritreritra lalina. Tsy fantany mihitsy hoe io ilay mpanjaka. Indray andro niterina mafy izy hoe efa ampy azay, mandritra ny tontolo andro, mipetraka eo fotsiny ianao tsy manao na inona na inona. Tandreo mba tsy ho may io mofomamy io. Andeha any amin'ny fatsakana aho mba haka rano. Nandeha teo akaiky ny afo tamin'ny fahanginana ny mpanjaka Alfred. Sahiran-tsaina tamin'ireo fahavalony izy. Mety isy fomba hafa andreseny ve? Tea maina ny nanaitra azy tao anatin'izany nofinofo izany. Tafaverina ilay vehivavy. Mainty ilay mofomamy ary nahatsiravina ny fofona. Ka milahy ianao, mivoa teto. Tonga tao an-dakozia tamin'izay fotoana izay ny vadiny. Raha vehivavy, nahoana ianao samy teny tahaka izany amin'ny mpanjaka? Tsy mahafantatra azy anga ianao? Tsy ho fantatsika mandrakizay, izay zavatra nitranga tao aorian'izay. Fa ity tantaran'ny mpanjaka tsy fantatra ity dia mampatsiahy ahy an Jesosy Tompo. Ratsy kokoa aza ny azy, sa tsy izany? Fonizy tao amin'ny finanam-bilona. 2 taona lasa izay, saika tsy nisy nahafantatra azy ny olona. Ary taty aoriana, tsy naniry hiaraka tamin'ny zanak'Andriamanitra ny olona. Voaheloka sy natao tsinitsinina izy, ary maty teo amin'ny hazo fijaliana. Ary amin'izao fotoana izao, mbola ilay mpanjaka tsy fantatra ihany izy amin'izao fotoana izao. Tiana ho mpanjaka eo amin'ny fiainanao ve izy? Izay indray no anjara hafatra ho antsika tamin'ity anio ity. Tahiny Tompo daholo, nanolotra ny tantara zokomy.